eto amin'ny fotoana ny fanomezana indray tsika rehetrarehetra amin'izao arivariva zao dia manaritra ny fiarahabanantsika rehetrarehetra ny tokantrano tompoko amin'ity anio ity moa zany dia namantsika Gaël dia somary tsy dia salama loatra dia tenako indray niaraka aminareo amin'ity anio ity ka tonga dia hitritsika ary ao anatin'ny sommaire ny zavatra hoarantsika amin'ny androany ity dia be da be niompana kokoa ho an'ny lehilahy zany hoe raha ny conseil moantsika amin'ny zao dia mikasika ny resaka volo reny fikarakarana volo raha ohatra hoe somary maimaika tsika lehilahy tokantrano nefa tsy maintsy hoe ikarakara volo zay nefa nitsampy fitaovana dia ho atolotra anareo hoe inona zavatra tokony atao aorianan'izay tsika dia anaraka mpamorona anankiray lehilahy ihany koa izy io anisany tena andrareziny amin'ny resaka famoronana zay le izy dia tsy isakoronana fa Andriamatoa Alfady manaraka an'izay tsika dia anaraka ny zanam-pandarana En Vogue ary ny amaranantsika anazy dia tsy ny akoronana fa ny Code Mirror moa ny amin'io dia miaraka amin'ny namana Gaël dia manarafinahitra tokoa zany hoe azo tombondray zany ny lehilahy mitindry mitoraka ity satria dia torohevitra ampatsaratsara kokoa ny volo raha maromaro kokoa zany dia mba hitovitovitsika amin'ny endriky Cristiano Ronaldo raha ohatra hoe mpakafy an'izany isika ny mondial ihany koa efa manakaiky itindray ary ny torohevitra omenanao raha ohatra ka hoe tianana an'izay volo zay ianao tsaratsara volo mila lokona aloha zany izy mazava ho azy ireto avy midingana rana amin'izany Swag gon' get it twisted in the name of love, yeah, you're all uplifted. Haters, who you think you is? Why you running your mouth all up in my biz? Still unlimited, you so limited. Recognize styles cause I'm also kicking it. Yeah, you know where I got it from. When I wreck the mic, it explodes like a bomb. I put it down for the white, the yellow, the purple. All come around in my circle. I put it down for the white, the yellow, the purple. All come around in my circle. It's not only what you want, it's only what you can get out of it. In the name of love, it's not only what you want, it's only what you can get out of it. In the name of love, take me to the storm, let your love rain down on me. Embrace me with your music and set me free. I got my hands up in the air. Take me away 'cause I don't care no more about what tomorrow brings until the fat lady sings. I'm getting out of control. I'm losing my mind. I'm getting out of control. I'm losing my mind in the name of love. I'm losing my mind. I'm getting out of control. amin'izao fotoana zao dia tena mahafinaritra be mihitsy satria ny lehilahy koa zany dia efa tena be da be no mankafy ny lamaody ary indrindraindrindra moa zany hoe mikarakara vatany rehetratsika lehilahy somary sahirakira rehefa tokantrano any hoe ataoka ahoana ary le volo tena tsy tafandaro tany amin'ny coiffeur ohatra na ohatran'izany dia tia misy torohevitra kely atolotra ianareo hoe te azo satria amin'izao fotoana izao moa zany lamody be le volo somary mitsangatsangana reny dia ny zavatra tena ilaina ao anatin'izy ity aloha dia re antsointsika hoe sira reny sira dia ny fer lisse zany hoe tsara raha ohatra ka manana an'ireo fitaovana anankiroa antsika ao tokantrano any dia tonga dia anaraka an'izay torohevitra zay zanytsika mihitsy zafa tena navonjany tsika rehetrarehetra ny toromarika kely izy zany hoe rehefa ao an-trano ao rehefa tena le mikropaka be iny tsika tsy tafandaro le mpanao volo dia hoe ina zany zara tokony atao dia tsotra be izy sira reny sira reny dia efa be da be eto amintsika mivarotra an'izy reny ao anatin'ny salany amin'ny salon de beauté efa na dia mivarotra mahazatra anao ary dia hitanan'ireny sira ireny fa dia izay koa nidirantsika anatin'ny zanam-pandarana manaraka dia tsy ny akoron'ny zany fa ny en top iarahantsika amin'ny Alfady. raha iresaka ny lamaoditsika dia sarotra tokoa tsy resaka n'Andriamatoa Alfady izy moa zany atao hoe Alfady zany i Alfady dia mpamorona fanta-daza teratany afrikana izy io zany hoe tao Tombouctou tao Malitan no naterahana izy io tany amin'ny taona 7 zany hoe efa lehibebe ihany raha namany tao a Niger kosa izy no lehibebe izy dia nanaraka formation universitaire mihitsy amin'ny resaka tourisme izy io tany ampitan-dranomasina tany zany hoe tao Europa zany
ary taona vitsivitsy taorinan'izay izy dia somary nampime azy satria diplôman'ny télé parisien any resaka stylisme no azony tamin'izany fotoan'izany zany hoe tsy dia nisy nifandraisa loatra zany tamin'ny fianarana izay nataony taona vitsivitsy taorinan'izay nahazoany an'izay diplôma izay indray izy dia nanomboka namorona sy niditra zany tao anatin'izay tontolon'ny famboronana izay ka anisan'ny hoe tena nampisongadina azy tamin'izany fotoan'izany moa zany dia izay nampifadiny an'ireo style anankiroa ireo zany hoe ama-afrikana anazy izy raha teo moa nianatra tany Eropa dia ireo style anankiroa ireo zany no nampiarahany tamin'izay fotoan'izay tany amin'ny 7 Alfadia dia nanomboka nanokatra ny botikan'izany tao Nigeria moa zany no nanokafana an'io botika io tsy nijanona teo nefa andranamana fa tany amin'ny taona 2007 izy dia nanomboka ihany koa nanomorona irony antsointsika hoe firavaka irony teo ihany koa ny poketra sy ny sisa ary teo ihany koa ny ranomanitra ny taona raiky amin'ny 2000 dia efa nisokatra ofisialy indray ny toeram-pivarotana anirony atsika hoe fikarakarana tare irony zany ary anisan'ny tena hoe nanamarika anazy moa zany tamin'izany fotoana zany dia efa nisongadina izy teo anatin'izay tontolo famboronana zay ka anisan'ny hoe tantara nipetraka tamin'ny fotoana io dia nazahoany ilay mari-pakasitrahana hoe mpamorona lamaody mendrika indrindra maro tokoa ny mari-pakasitrahana efa azony idirana manitry raha tsy laza fotsiny tsika hoe tamin'ny taona 770 aloha izy voalohany indrindra dia voaositra ho président ny FIMA io moa zany tsy nakony fa ny festival international de la mode africaine zany hoe izy zany no nitondra io fikambanana io ny taona 2000 izy dia voaositra nahazo ny chevalier de l'ordre du mérite tamin'ny président Jacques Chirac tao la France moa zany izy io dia maro dia maro tokoa moa zany ny mari-pakasitrahana azo antsiranamana aty fa dia angamba tsy mampiny fotoanantsika dia tsy tazonanareo ely zay fa aro avy hatrany ary ny défilé hiararantsika amin'ny Alphadia.
tena tsy lany olomanga mihitsy amin'ity tany iainantsika ity za manokana aloha dia tena anisan'ny hoe makafia tena makafia any alfadiny ary anisany tena hoe andraresina sy reharehantsika aty amin'ny tany afrikana izy iny satria araka ny fantantarako anareo ireny moa ny tantarany hoe tena hatramin'ny atao hoe président de la république zany a nanome mari-pakasitrahana ho an'ny artiste dia maromarona ohatran'ireny dia hiditra amin'izany ampandana manaraka indray tsika dia tsy ny akory zany fa ny en vogue. Vos jambes, vous les cachez. Vous vous emmitouflez. Oui, non, oui, non. Vous ne voulez pas vous montrer. Votre peau est desséchée et ça vous fait soupirer. Votre corps crie au secours. Les laits nourrissants Dove redonnent vie à votre corps. Ils n'agissent pas seulement ici, mais aussi là. Aucun autre lait ne va plus en profondeur pour une peau douce et lisse plus longtemps. Vous montrez vos épaules, vous dévoilez vos jambes, retrouvez le sourire et votre corps reprend vie. Découvrez les laits nourrissants pour le corps Dove. Ny papier hygiénique lisse dia malefaka, matevina, tsy mora rovitra. Mampilamina ny fampiasana azy. Vidiny 500 ariary. Lisse, un monde de douceur. Luminel, un nouveau look. Onglerie, coiffure et coupe tendance, coiffure mariée, tissage et extension cheveux, lissage brésilien, extension cils, maquillage. Luminel Béoric, vers escalier 1 4 foot. 034 01 816 59 033 11 859 98. Luminel, osez être la plus belle. Efa naharitra ho 2 volana latsaka izay no nanaovantsika ity lalao ity dia tsy na fanefandefasana sary eto amin'ny page Facebook ny Miroir and Strass izay andraisanao anjara amin'ilay lalao mitondra ny thème hoe maman. Mandefa sary nenitsika efa be dia be tokoa, efa maro dia maro ny sary neny nalefanareo teto amin'ny page ny Miroir and Strass ka rehefa tonga ary ity ny fotoana amoana amin'izay hoe isa no nibatany amboary. Ny amboary moa zany hoe ny loka azo tamin'ny hoan'izay mandresy atolotra ho izay mandresy amin'ity lalao ity dia tsy inona fa relokin sy akanjo. Ilay relokin iarana miasa amin'ny Luminel mazava ho azy, ny akanjo kosa dia atolotry vida. Eto dia misy ny larana voalohany dia misy ny larana faharoa, zany hoe ny larana voalohany aloha dia mahazo an'ilay relokin miaraka amin'ny akanjo avy any amin'ny vida. Ny larana faharoa kosa dia mahazo relokin fotsiny avy any amin'ny Luminel. Rehefa nojereva narany saritsika, rehefa nataony fifidianana, mazava ho azy nojereny ireo hoe nahazo j'aime betsaka indrindra. Tao anatin'izay ihany koa ny fitsarana izay nataony Vidas Gaël sy ny Luminel ka rehefa vita izany dia ireto ary no nibata ny fandresena ary nibata ny loka. Miaraban'ireo reny rehetra nefa izahay eto amin'ny Miroir and Strass anao fety sambatra ary mba ho lava velona ihany koa. Luminel, un nouveau look. Onglerie, coiffure et coupe tendance, coiffure mariée, tissage et extension cheveux, lissage brésilien, extension cils, maquillage. Luminel Béoric, vers escalier 1 4 foot. 034 01 816 59 033 11 859 98. Luminel, osez être la plus belle. Rendrainy afaka natolotra anareo amikasika ny en vogue efa manome tompon-sady zay fa amin'ny herinindray dia zavatra vaovao be no entinay ho anareo mpijery any an-tokantrano aty. Efa mandiva hifarana sady mifandara nefa alohan'ny tena hisarahantsika dia mbola hiaraka kely amin'ny Gaël ary tsika na dia tsy niaraka tamintsika teto izy androany dia izy no hanolotra antsika ny Code Mirror. Hiaro avy hatrany ary tompoko.
dia irendray a torohevitra kely hoetingaila ho antsika ny amin'nytyany ity mikasika andreny atao hoe boîte-à-bijoux reny tena mahafinaritra be tokoa izy io satria amin'izao fotoana izao moa dia tena efa lamody be mihitsy ny andafy any na resaka akanjo izy io na resaka accessoire ireny atao hoe manodina akora ireny efa tsy ilaina ka atao zavatra vaovao be dia raindray a ny afaka natotra anareo amin'nytyany ity amin'ny hery moa izay a dia hitondra zavatra vaovao be ho anareo ary tsy mitsahatra mitondra zavatra vaovao ho antsika manaraka ny fandaharana alohan'ny tenisarana nefa ny any dia tsy hainy tsisy oatra andreo mpiara-miasa maro dia maro tokoa anisan'izany a Glory Hotel ety Ambatobe ety misy an'zareo tena mahafinaritra be aloha le tanàna satria tena mahazoaina be anao miditra anatin'le tanàna zany manaraka an'izay a Luminel izay nanao ny taovolo sy ny tare ary indrindrandrindra ihany koa ny ekipa rehetrarehetra nanatotosa izao fandarana zao izy telo menadama vitribitika sy mampomehana fotsiny natao zareo ao arina ao fa indrindra dia anareo mpijery manaraka tsy tapaka ny fandarana dia manao veloma tompo andeha amin'ny herinandray